25, Marc Ravalomanana! 25, Marc Ravalomanana! Amin'ny fahafiton'ny volana novambra 25, aleo ve izany e? Dady io, Marc Ravalomanana io, io 25 io, azonareo? Dia izao, tonga eto izahay hanao propagandy, na hoe mandresy lahatra ny mpifidy, dia ianareo mpifidy koa nefa anie manana zavatra telo ao an-tsainareo ao, Hifidy ahy izy fa tiako izy, za efa tianareo, za koa tianareo. Faharoa, faharoa, tena metimety amiko mihitsy izy satria hanao asa ho anah, za koa hanao zavatra ho anareo, azonao atao e. Fahatelo, fahatelo, Manana programan'asa tsara be hanasoa sy soa iombonana ho an'ny Malagasy izy, za izay mbola hanao azy koa. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. Ny atao hoe manifesto dia ireo liste ny asa izay ho tanterahana. Mandritra ny fotoana hitondrako eo. Ity izany ny fanomezan-toky omeko ny vahoakan'Ambohimandry, ny commune Ambohimandry hoe ity aby natao raha vao ohatra ka vita ny fifidianana ka ho lany ary sur ary matoky aho fa ho lany, hifidy ahy ianareo. Azonareo ve izany e? Dia izao. Voalohany amin'izany, amboarina indray ny lalana ho amboarina ny tsena. Zay. Fa izao no tena zavatra anankiray lehibe andrasanareo koa, averina indray ny fandriampahalemana. Averina ny fandriampahalemana. Lalana aloha voalohany. Dia vao vita ny lalana, amboarintsika indray izay fandriampahalemana izay. Dia milamina izany ny fandriampahalemana. Manaraka ny fitsaboana. Satria betsaka mihitsy ny tsy vokatry ny tsy fananana, fahantrana. 25, Marc Ravalomanana!